Alohan'ny anareo mangataka amin'olo igny, mety mangataka. Fa olo io zegny mba kadikadalay izy. Fa mba mbola tsara izy. Mety mbola tsara. Mba taritinao mikoragna izy, ah karakory, ino mahavaovaonao agny rangoela zalahy. Ah, anao zay efa ela tsy hita zalahy eh, ato zay Madagasikara zalahy misaoma. Anao mandeha la plage, mba mitokikina tsara anao alagna jiaby anao namagna teto, mba mitokiko olo igny, mba ampitsarovinao izy niany. Efa tanjonao zay anao mila angataka raha aminazy. Ka ianao izy niany, ianao mandany crédit mampitokiky izy niany, ireo mikoragna. Bombela anao edy izy niany. Amare, ka ianao koa izy. Anao mikoragna magnomana tsara anao koa ino vaovao rangoela zalahy akory ô havako ô, ela tsy hita manigny anao zalahy e. Ah mety mamaly izy ato fa zay aty tsara fo ato zalahy e, eh matsiaro fô izy fa izy edy zay efa ka lavitry ny tanàna. Fa tsy hainay akory atao. Tianao hanatsara ô, isaoragna zalahy e. Io amizay zay mba fa dehidezy olo anao mikaiky na kadikadaly na mpitokitokiky izy. Io anao mivolagna ah zalahy azafady koa ingahy zalahy avy rahalahy zalahy za zalahy misy problème. Mba vaha koa ny problème naka. Ataonao koa azafady. Azafady koa zalahy rahalahy zalahy izy koa rahalahy. Izy koa viavy izy. Ah zalahy ranabavy zalahy azafady fa non. Za zalahy misy problème eh. Ke vahako problème naka fa zegny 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 problème naka mety havako azafady zalahy fa za zalahy tsisy eh. Eo le olo magnamia anao valiteny oui ou non. Fa tsy zegny fa Hamango ny sasany. Izy mikaiky anao igny, tsisy nino, tsisy koragna, direct izy fa mangataka vôla. Tsy hainy anao igny amy problème-ny igny, tsy hainy anao igny amin'ino. Amy problème. Tsy hainanao na marary io tsy mivaky lohanao fa za koa zalahy miasa vola ka zay problème naka karakory mo ataon'olo egny agnamianao dès que olo io fa mibarazenao tsy ta izy amizay tsy magnamianao avy any moa na avy andafy agny ary atsiapagnahy izy pyramide oui ia na avy andafy agny izy. Namanay teto naty nijaly teto izy na avy agny tsy nahay olo tsy raha karaha zegny mijaly à France ndraiky jaly Madagascar tsy mirana jalinao ao mipetraka aty ny lakoro tsy magnefa tragno fa jaly aty magnefa tragno magnefa raha jiaby anao mety amy karama be Fa le karama be igny tsisy dika fa lany faignifaigna rahan'ny vazaha aby io. Na agnatin'izegny, kôtiny mba azahoanao hely anao koa mahay mikoragna aminazy. Fa anao tsy mahay mikoragna, anao tsy mahatsiaro olo nata anga raiky, na namagna, na camarade, na la famille, na zovy. Tsisy olo matsiaro anao na tena mpivolagna na olo araiky. Anao koa angataka raha amin'olo, mbô ariaria hely jerin'olo igny, mbô akadikadalay izy, io anao vao mangataka. Fa anao tsy mety tsy mahazo, neny aty tsisy machine miasa vôla. Fa jaly aty ndraiky jaly agny tsy mirina. Anao koa fa nivasa ny diro 20 euro hely mikosikoroa fa be. Non tsy anemba i tifo diero tifo ny amen'olo efa diero tifo anao efa tsara nazahoanao. Maro olo boaka aty mandeha Madagasikara. Na la famille araiky amy la famille n'olo jiaby aty maro aty olo olo jiaby andafy aty manana la famille maro Madagasikara. Président za volagninao za tsy za atao za fa tsy tafivolagna niany. Bon na olo araiky. Ivanga raha raiky. Itoy koa ny mba alefasako ny amin'ny Somaily agny. Io ety koa ny mba alefasako ny amin'ny any pyramide agny. Ity koa ny alefasa asa ataontsika amin'ny Likelve. Ah, ty koa ny alefasako ny raha karaha ty andeha amin'ny Zoris agny. Ah, ty koa ny alefasako ny alefasa amin'ny Salemo agny. Ity koa ny mba alefasako ny ty non. Ah, zay olo eheky tafitontongo fa ity mba alefasako ny amin'ny Reano agny. Ah, ity am Israely da ty alifasako nandeha am Moana agny. Ah, ity ny Israely hoe, ah, alifasako nandeha am Nabodo ary, ah, andeha am Kasimo, oh, na andeha am Bakary, tsisy ata olo araiky, ndraiky olo io mandeha vakansy, ndraiky olo io mody, efa olo io misy entana na ampitondrasinao aody mafaiky. Asa katra ah, ty koa mba alifasa amina olo any koa ndi katrakatra mba higiagiany fa anao ndafy tsisy raha mafaiky. Tsy azo atao anah raiky. Anao tsy maregny message, tsisy nino regninao. Anao koa naregny message amy téléphone any piky. Izy nizaha anao ka ty sôran'olo boaka Madagascar ndefa izy. Anao mizaha izy message malegny agny anao agnabegna izy igny kô tsy olo igny naty niampatra ndaiky sarin'olo igny naty alaindreo ndaiky avoahendreo anao aminao na olo igny dans le coma à l'hôpital alaindreo sary avoahendreo anao aminao eo rô vo mahay anao ah re any koa naty zegny efa mila cotisation izy igny ma kô mahazo vôla bôka andafy aty ma olo io mipody velogno fa andafy aty misy fahignana. Azafady, magnontany raha baka amin'ny toetsitsika agny io volagnina io. Izy koa tsisy olo maty agny, tsy marigny vaovaonareo zehe. Zehe koa fa tsy nandefa raha agny, olo boaka aty koa fa tsy nandefa raha agny, fa tsy marigny vaovaonareo agny. Koa olo boaka aty fa tsy natsiaro anareo. Anareo fa tsy matsiaro olo aty. Paka anareo matsiaro olo aty vo amegna raha eo anao vo mahazo resultat vo mahazo koragna akory manao oh nandefasanao 50 euros 100 euros 150 euros eo anao vo maregny izy. Mba magnovoa jery atsika. Fa lera olo amizay tsy magnamia anareo, anareo zegny. Mivolagna olo io tsy manjary. Na namanao mianao raha, izy tsy matsiaro anao na andra araiky. Namanao jamais izy matsiaro anao na hivanga credit 500 5000 ikaheny anao, akôry mananonao avy akô tsy sakiny. Matsiaro perte izy. Efa anao iny mahazo ono izy. Ya, pyramide ya 50 euros. Ya. Bon, anao zegny koa anao fa tsy matsiaro izy. Anao jamais anao tsiarony. Azonao, tsy tsiarony anao. Fa fitiavany aminao igny magnamia raha. Bon, olombelogno Koto mpagnadroadro. Mandania vôla paria namanao. Agnatin'ny mpanjava raiky, agnatin'ny mpanjava raiky, anao mba indroe mikaiky izy, ah volagninao izy. Nga ty hoy izy, hum? Namagna marigny izy. Za zay koa donc izy mahazo vola par mois. Mba 50 euros na 40 euros la ohatra maoto matetiky mikaiky za san'andro. Ny olo aty zay mi-comprendre anareo agny. Fa anareo agny tsy mi-comprendre namanareo aty. Tsy mahatsiaro olo aty koa tsy ho angatsika raha. Aty la neige latsaka hitanao io tsy mivadiky vola. Ravin-draha latsaka aty izy tsy vola. Fa fiasagna à Madagascar ndraiky fiasagna aty tsy mila. Fiasagna any fiasagna amin'olo mafana. Fiasagna aty anao miasa nintsy be io mangorohoro anao miasa. Tsisy soa fa karaha igny atao. Ke nareo san'andro olo donia jiaby ty mivolagna tsary mba regninareo. Anareo tsy maregny. Mba kotiny. Mba regninareo olo maro olo mivolagna. Tsy raha tsy regninareo fa nareo merign' olo. Merign' olo. Mba mahatsapa tegna fa itadiavan'ny zanakanareo vôla ty, zafinareo vôla ty, havanareo vôla ty, efa olon'ny tany tsary ny amenareo na ilikilikinareo. Lera olo io ava ty, mivadiky tsara. Anao angala ranon'olo, tambitambeza olo io. Mba malalaka paosinany. Fa tsy ipoapoafanao vola, ipoapoafanao ozogno, fa fa tsy magnamia baka fa ozogno latsaka. Efa ologna ty anky matanky anao olobe nany la famille nany mahinakinaky izy magnamia. Efa tsisy raha pare sasapolin'ny maty ny ataony iny bisa fo ny azony. Raha ataony aminao jiaby fanjava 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 amena anao iny, togno togno amena anao iny, andra raiky izy tsisy adignanao tsara jiaby nataony taminao togno togno iny. Atsika olombelogno Madagasikara ino atsika magnano jery maty karaha io? An? Efa anao tsara nagnamia izy. Na misy olo baka Madagascar tsy saikinao mpitondra raha hely ka toy ty, toy miaiza izy agny kona. Na namagna zay, na camarade zay, na olo araiky reo faly amiagna fô fa tsy faly agnamianao raha. Misy ohabolagna gasy zay, aminao reo milaka milaka, amindreo reo laka be miôko. Dikan'izay ireo tsy azahoanao raha fa mila reo fo mahazo raha aminao. Aminao ireo milaka milaka. Amin'ireo laka be mihoko. Ireo tsy azahoanao fa mila faly mahazo raha aminao. Io toetritsika tsy manjary agny. Volagnina amizay tsika meloko fa c'est la jerin'i Madagasikara. Tsisy olo araiky aty mahafaka miala zegny. Koa fa tsy nahazo raha hely baka ito amianao igny. Lany tetezina maso jiaby igny, lany tsikotsikoina anao amin'olo jiaby igny, efa tsary nagnamianao raha ta andra araiky. Atsika koa ty misy ange amijelitsika aby io. Anareo andefa raha amin'olo, koa mba maregny olo naty. Olo jiaby aty samby mifona agny oditsika olombelogno io. Tsy daiko fatin'olo igny alainao voenao mba vola agny avy anao ma tsy vava vola. Avy akory azy ha ha iza mare andro igny koa zalahy eh eh loso eh. Ha mba tranquille fon'olo io maregny izy igny daiko olo io tsy misaoty. Daiky sarin'olo miampitra alefanao sarin'olo maty izy magnabiagna fisoborana azy amizay sarin'olo maty taitry anareo mandeha mampiditra havanareo egny alopitaly tsy hainareo karakory fon'olo igny tsy hainareo ino problème n'olo igny fa anareo mahenonareo fo aty tsisy fahignana. Tsy hoe izy baka aty andifasana andifasana azy amina andifasana azy aty hipody fahignana olo igny. Ka ia am telephone izy. Azava, ataova koragna tsendriky, karaha ze atao magnambara raha olo. Ataova mbala tsara, mbala tsara, akôry aly, akôry vaovao raha le eh tsara. Ah, regninao koa ny maman re andro zay koa naty eh. Ah, na izy izy zegny hoe naty eh. Zegny ka henenao igny. Ah, ah, oui, mba maregny zegny zao. De sarin'olo miampy fa alefanao regny. Izy mizaha zegny anao tia mono olo tsy magnano karaha io. Vavanao mikoragna amin'olo igny fa tsy problème igny alefanao amin'olo igny, tsy hainao ino problème n'olo igny amin'ny andro andefasanao raha igny, tsy hainao ino raha nandalo amin'olo igny, andefa izy samy mialamboetry tahirinao koa. Efa nareo amizigny misy ambara misy mandefa message avy hoe ah zay ato misy problème eh karaha zay tsy saikinareo mba mikaiky andro araiky akory mananin'olo igny akory mananiny mararinareo igny ao akory ma nareo ao ao tsy jamais fa mila anareo fa mila antaninay boaka aty akory ma nareo ao zay magnontany zigny direct fa mila magnamianareo vôla toetitsika problème jerintsika ao io azonao. Atsika misy jery tsy normaly. Misy jery miprofite olo mare loatra. Tsy mahay megnitra. Egna maso fa tsisy. Zay baka mijaly. Azao ma tsy mijaly. Aty tsy andratanjagnary vola. Ke vola latsiny fo zay olo mirabaraba karaha lanezy latsaka miady maranjely non non. Zay tara tsy mahazo tsy karaha zegny. Miasa. Tous les moyens. Olo mahazo barata hely. Fa atsika mba mi-changer, mba mamatsapa namanareo andafy anareo. Nandafa ia nandafa ia. Izy koa fa niala Madagascar mba fandafy. Mba mandefasa message amin'olo. Mba mikahia. Crédit 5000 aminareo ataonareo code mahavita mikaiky olo. Karakory ma ataon'olo agnamianareo raha na nareo tsy mahatsiaro olo. Olo zegny mila fagnadroadro. Anareo mila kahian'olo fa jamais mahatsiaro olo atandra raiky. Non. Aza magnamia tsiny olo. Olo mandrasandrasa aminareo any baka olo very jery. Mahazo moramora. Rasirasaina mbala izy mandrasa anareo mbala tsy soahiny koa. Mbala titia koa ataonareo izy, hozohozogno ataonareo izy, tsy mamazo volagna tsara izy mandefa raha aminareo. Tsy hainareo karakory milefa vady aman-draha misitriky vady izy mandefa raha aminareo any. Tsy hainareo koa fomba karakory azahoany vôla igny. Alefa agny igny. Mbala tsy mahazo raha normaly fô izy, volagna maty azony. Tsy volagna manjary azony mivadiky decourage olo après amizay olo tsy tia regny anareo ay maro olo aty andafy aty tsy tia regny olo a Madagasikara igny feky tsy tiany na maregny nouvelle nareo fôtony nouvelle nareo agny tsisy mba nouvelle bon santé nouvelle nareo agny Daiko nouvelle nareo daiko fa mangataka vola. Zegny ve olo aty fa maro olo tsy tiany feky maregny la famille Madagascar, tsy tiany feky maregny o gasy zegny mikoragna amy sofinany. Maro olo aty fa tsy miasa loha anareo agny. Njeny olo mbala miasa loha anareo mahatraro anareo mikosokondranahary nareo itiava fa maro olo aty fa hempaka jerinareo. Katrakatrao omenareo vola olo magnamboatra tragno. Voninareo volan'olo igny, amenareo poison olo igny, maty lovainareo olo, maro adalagna ataonareo agny, anareo koa nahita olo niala anareo, aza gaga anareo fa le voaginareo ao mahery loatra, anareo fa atahoragna, tsy saky nanagna raha an-tagnana karaha ty, tsy saky nanagna raha tondro hoanigny fa maty. Jerentsika ao grave tsy mazaka namagna miboaka ty anao namanao mijaly misofy any sahiragna anao anao tsy ndragnahary zay olo midemerde tafaboaka fô aza mialon'olo anjaranao tsy anjaran'olo re zay zaka ambarako tanao Antsika andafy koa mampody ana jery mba zahava hainao tsara olo tsy makatia anao. Aleva onja ireo io tsy makatia antsika. Ireo Madagasikara io tsy mety atao tsara. Sasapory maty magnano tsara reo na olobe na olo tsaiky na zovy olo jiaby mirina jery. Ao fa tsisy olo manjary ao. Na mamanao na papanao na la famille-nao boka ino na la famille-nao ka olo jiaby miragna. Ialagna tsiny ndraiky amizay ne olo matsiaro olo. Zay ny olo tsy matsiaro olo amizegny isaka karakaraha zegny fo izy. Ko olo ao 100 olo matsiaro olo a Madagascar ao donc telo. La famille-nany mahazo raha aminany. Izy no matsiaro olo. Tapoko tara ela anao mandefa raha aminany fa meniko izy aminao karaha anao namiany raha. Zegny jerintsika ao. Tsy hainay problème nao fa izy koa fa ha izy mandefa vola aminakahy boka olo igny isaka le 5 izy igny ambisaka le 5 vola igny tara le 6 le 7 magnena téléphone nao izy ka tetiky zegny nazony anao tsy maregny izy koa koa tsy paka le 5 agny koa zegny jerintsika ao tsy mety ambara volagna za boka andefa raha aminao agny boka za zay fa basy misy crédit izy mikaiky anao raha tadiaviny iny koa fa nivangainy vola nivangaiko raha iny azoko fa za ndefa izy amin'olo agny sanandro fa koa fa regny raha iny niondragna raha iny navy aminany agny. Merci fa tsy azonao izy fa tsy regninao koa le resultat de raha koa izy marigny anao. Jerintsika grave ambaran'olo magnambara amboty magnambara jao magnambara zegny hoe tsary regnintsika Madagascar izy io ma raha tsy regninareo va izy koa volagna tsy tianareo ataonareo sary tsy regny fa izy koa volagna tianareo ndraiky regninareo tsara ndraiky volagn'olo mitomagny olo jiaby mandangy manangy lehilahy magnangy magnano video vao tsy regninareo agny.